Mialang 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 mafy ane ka mafy ny lalana ny zorany zany Free FM zany satria vao nanomboka fotsiny ny fitsanganany zany onjam-peo zany volana vitsivitsy monja dia fa naveryn'le mpitondra fanjakana le zavatra nydradradradray ny teny akianja hoe toeriny ny tadiavana hevitra anaovana brouillage anie zany Free FM zany ohatra ny tamin'ny natao tamin'ireny Krisy tamin'ny taona 2024 reny tsy eketsika zany tompom-bavy sy tompokilahy ny tadiavana hevitra anie Lalatiana Free Fm ampidirana ponja azy dia mbola mitady hevitra hatramin'izao ny ery zareo ampidirana ponja Lalatiana Free Fm ka ataovy mafy ho reny hoe tsy eketsika raha vao mbola malemilemy ohatran'izany dia mety ho ampidiriny ataovy mafy tsara raha hoe fa io cellule io cellule izay nidirana sy fidèle raha zara-pierre io izay mba hampitako hafatra ihany aloha amin'ny tompona ndraiky mpanjakana hoe mba hampio le aération fa eo akaiky eo ange le toeram-pivoahany dia tao izay tamin'iny Andriamatoa Andry Rajoelina napiditra anay tao anatin'izany cellule izany nefa ne dia mafy ny raha mafy ny ainana nampiakarana azy teo amin'ny fitondrany dia izay ny valiny cellule teny Betongolo ary ny Free FM dia tsy maintsy mbola itoy amaky bantsilana ny tsy mety eto amin'ny firenenay ity na faly Andriamatoa Andry Rajoelina na tsy faly ka le olana ongana azy teo anaty fanjakanako izay ne le olana amin'ity raharaha ty ka tsy hetezan'le resaka dia aiza zao le fifidianana ny lehilahy anankiray hony tsy lehilahy tsy olona ratsy ny teny izay nomeny fa emotra foana le teteza mitatra ay le olona dia hijanona eo amin'ny fitondranako dia etsika menakavy amin'le teteza mitatra ka zao isika dia manamafy ny fitakin'ny be sy ny maro fa tsy maintsy tokony izy faran'izay aingana izay fifidianana izay fa oka izay le teteza mita kosa oka izay kosa le teteza mita fa lava loatra satria tsika dia tsy hijanona ratsy hatramin'ny farany mialang mialang